fiaravana feno indray a amin'izao arivariva izao a, arivarivan'ity asabotsy ity. Oadray, efa any fahafiry sahady zao? Tsy efa fahafiry androany? Efa faha-15 a, marina ve zany teneniko zany? Efa 15 a. Io le masque ariva mba walako ty ka inona raha mampitaitaina anareo, walako ito. Ny faha-15 tsika, faha-15 ny volana janoary a, de mbola ao anatin'ny firarintsoa foana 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 foana. Miaraba aloha, tsy maty foa manaina, ara-paina daholo tsika rehetrarehetra, de rao ny Tompo a, zay Andriamanitra inonao any a, de rao satria mbola nomeny tombony ianao matoa mbola fanena ohatra zao tsika amin'ity andro arivariva ity. Fa ity misy zavatra atolotra anao aloha. Alohan'izany, maro aloha zany a ianareo nanao firarintsoa be de be, fa any amy 500 mahery tsy voavalinay daholo reny, fa eto izy tonga de valiana miaraka. Mankasitraka rea, mankasitraka. Dia ho taom-pahombiazana, ho taona zina ho antsika rehetrarehetra ity taona 2022 ity, ka ho lavitry ny aretina miara-manozona an'io tsika. Ksokso jos krososo, mialy io aretina io a, dia mba hiaina finaritra itsika. Mijaly anie, mijaly indrindra fa ny mpanakanto, ny mpisehatra amin'ny kanto a, mijaly daholy a itsika mianakavy aroa. Fa de na de zany na tsy zany ary, dia ataontsika tsotrona am-bavaka ny mitodia amin'Andriamanitra io azy. Teneniko hoe zay inonao io, mitodia amin'Andriamanitra, zay ihany ny vahaolana, fa ny olombelona tsy mahita inona no atao amin'io ao e a zay a. Fa ny fanentanana haikay, fanentanana ho an'olombelona, manaova vaksiny. Ny namana mpanakanto anankiray zao a, somary miverenany kely, fa niteny mihitsy izy a, joro vavolombelona, nanao hoe soa ihany a fa nanao vaksiny a. Manaova vaksiny a, na ohatra ka raha ohatra ka te hiady amin'io. Maro be zao vaksiny tonga, maro a, misy Janssen tena fa ho million no tonga sy no ho avy a, de mbola eo koa ny Sinopharm, mbola eo ny AstraZeneca, mbola eo ny Pfizer, de ianao no misafidy a. Tsy forcena aloha le izy e, tsy forcena, fa ianao no misafidy zay tianao atao a. De manaova vaksiny a, atao foana ny fiarovan-tena rehetrarehetra izay efa nentanina hatramin'izay. Mety hoe dridrangilo le izy a, mety hoe makalilo olona, mety hoe makalilolilo, mety hoe makarentsofina, fa ataovy re a. Manasa tanana amin'ny savony a, manajanona 1 metatra, anaovy ny aro vava, ataovy daholo aloha zay azo atao rehetrarehetra. De misy moa zany le fikafika gasy, tsy hita zay maharatsy azy a, manaova hevoka, tsy maninona zany, manaova hevoka ihany koa. De zany rehetra zany de firarintsoa zay nataonareo, de avalinay any aminareo a. De raha itena hoe manodiava mantsy, mety ho tezitra nareo, manodiava ahoana? Ka firarintsoa le ataoko manodiava, ka de zay le izy a. Fa raha de zany na tsy zany ara, de misy ny lalao atolotry ny Telma, lalao mahafinaritra mihitsy a, zay tena tsotra kely izy a. Rehefa ianao a de hizara hafaliana anao a, de isaky ny mividy Telma ianao a, Telma inona moa zany Telma zany? Telma légende, Telma légende ianao any amin'ny shop, dia hitanao am'izay fa afaka mandray anjara ianao a amin'ny fisarihana azahoana smartphone. Dia misy koa ny vokatra Telma karazany be dia be isan-kerinandro a, fa mazotoa mividy an'io a Telma légende io a, eny amin'ny Telma shop. Ny fotoana e ye zany no ela tompoko lahy, zany no ela tompoko vava, dia hiaraka itsika amin'ny reto sketch ireto a. Ndao ary. Atolotry Nirimage ho anao. Tonakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma, ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Ndao hifampizarany soa ny Legend Max amin'ny vidiny 39 mille ariary monja, izaranao hafaliana, izaranao soa eny amin'ny Telma Shop rehetra. Ary izay indrindra no ilana ny fisintahana ohatran'izao, satria izay no ikolokoloana ny fanahy mba hisy ny fifohazam-panahy, satria maro loatra anie no zavatra mitranga amin'izao fotoana izao e! Eo ny fijangajangana, ny halatra isan-karazany, ary dia ny zava-doza ary dia efa tonga any amin'ny famonoana olona sy ny fanolanana isika. Ka dia misaotra anareo nanatrika sy naharitra nihaino an'ity. Ity fifohazam-panahy izay nataontsika ity, mino aho fa dia hitondra zava-tsoa ho antsika izay zavatra natao rehetra rehetra izay. Misaotra betsaka. Ny fiangonana moa dia mbola mitohy ihany, nareo kosa iangaviana angambany hijery ny sakafon'ny ankizy rehetra any rehefa avy eo dia maka ny ticket dia afaka milalao izay te hilalao sy nefa lava be ny resaka mantsy satria dia fisintahana no nataontsika taty fa tsy dia fivoriana. Misaotra betsaka. Ah. Ramose! Ramose! Tsy sakafo va ianao? Ramose! Oh. Azafady! Eh! Azafady kely a! Azafady ramose. Ianao efa efa nifohaziko ianao teo a. Ka azafady aloha. Andriamatoa Mpitandrina azafady. Fa nga le izy tsy raikitra indray le fotoanantsika eto? Tô nankaiza daholo ny olona? Nankaiza zao le rangahy tetsy? Tsisy tonga daholo ny olona? Ianao mihitsy no nifohaziko teo hoe ianao ve tsy hisakafo? Lozanao matory fotsiny! Dia efa lasa ny olona, efa rava. Hisakafo izao, efa miparitaka any misakafo any daholo ny olona. Ohatra e! Zany hoe raha azoko tsara zany efa efa nandeha ny fotoana zany? Efa adiny iray sasany teo! Efa vita! Maro ny resaka teo, ny fijangajangana, ny vono olona, euh, henonao kosa aloha le fijangajangana teo angambany Henoko, henoko kely hatramin'ny voalohany. De ny vono olona, ny fiovan'ny toe-tsaina lasa tia manolana, mamono olona, etsetra etsetra e, ireny resaka resaka teo. Tena misaotra betsaka anao mihitsy ahako Pasitera a, misaotra betsaka anao aho a. Ya, ya, ya. Tena nahafinaritra ahy mihitsy le. Le mba henoko teo zany e! Hum? Hitanao le olona le mipetraka tetsy? I Josefa? Josefa iny. Ka zao manko no fandehan'le. Iny no filohan'ny sampana lehilahy. Iny akanjo anaovany iny an, manana mitovy amin'iny tsisy valaka mihitsy nefa. Tsy fantatro hoe very taiza le izy. Ho teneniko kosa ingahy Josefa raha izany satria tsy Andraso aloha, andraso. tsy mendrika izany fa mangalatra. Tsy fantatro aloha hoe nangalarin'ny adala ahoana le mpandeha fa tena efa saika ho petahako mihitsy. Ka ho teneniko izy. Tsy tenenina intsony izy fa tena iny iny mihitsy angamba vao very mihitsy le akanjoko azonao. Fa le toriteninao kely henoko teo an. Fanazavana iny fa tsy toriteny. Fanazavana teo an no nampiova ny hevitro. Ah. Niova tanteraka ny hevitro an tamin'le fanazavana nataonao teo. Azonao? Ah, tsy azoko, tsy azoko ka, tsy azoko. Fa za tena nahazo tombotsoa amin'izy mihitsy an. Ary le akanjo nanaovan'ny Rajosefa teo an. Tena mitovy tsisy valaka aminy. Ka ho teneniko mihitsy izy raha izay ka, ho teneniko izy. Tsy teneninao, za nge tsy sahy mody mihitsy aloha, mbola tsy mody mihitsy aho satria le akanjoko zany tsy hita. Ary mitovy amin'iny mihitsy le akanjoko, efa saika no saika nopetahako saika eh. Ny rangahy mba akako an'le akanjo no Fa hoy le le fanazavanao kely le manao hoe le olona le ouh. Ah zay zay hiran'i Mahaleo zay, hiran'i Mahaleo zay ataonao zay ka, fa tsy le tsisy fifandraisany tam'le fanazavako, za tsy nihira mihitsy mantsy teo. Tsy nihira ianao fa ouh. Zay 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 le hoe neny neny fa zay hira krismasy ndray zay ouh krismasy ndray zay. Fa tsy zany tiako lazaina fa zao no teneniko anao Pasitera zao le izy an. Tsy nangalariko zany tsy naolako ary tsy nipetafako le rangahy tetsy an. Satria le saika hangalariko mihitsy le akanjony iny an. Ahoana? Andraso aloha, andraso aloha, andraso aloha. Ah, lazainao fa anao le izy de ianao ve hangalatra an'le akanjonao ndray? Ka zay tenao le izy. Izy ne nangalatra e. Ahoana moa tsy fantatra. Satria akanjonao ozy izy ianao. Mitovy amin'iny mihitsy le Eny e, ny akanjo aloha nge be dia be karazany, be dia be mitovy e. Jereo, ny anahy ty zao an mitovy amin'ny an'i Loholona Edmond. Mitovy. Fa ino moa le toriteninao, le fanazavanao teo le ka i ao am'le in in inona moa le inona avy moa le biby folo? Ny biby aloha raha azavaiko aminao an, misy karazana biby, misy ny mandady an, any anaty tany zao misy, toy ny kankana sy ireny isan-karazany ireny an, misy ny eo ambony tany ary misy ny kelikely, misy ny lehibebe an, tokony kongona, parasy, fanday, angidina, kalalao, ireny zao biby ireny, misy manidina ohatran'ireny vorona iny zao iny iny, ireny zao an biby. Ao anaty baiboly koa nefa misy biby voateny tokony hoe toy ny hoe dragona, Biby dia. Ny biby vaky kitro a, voateny ao anatin'ny baiboly a, ary misy ny karazam-borona isan-karazany, ny trondro, ny trondro Les poissons, les poissons, izay. les poissons. Voatanana, fa ny zavatra niresahako tetsy a, tsisy nidiran'ny biby folo fa didy folo. Ny didy napetrak'Andriamanitra. Ka iny mihitsy a no nahatena nampiova ny saiko tsy handeha hipetaka an'le iza moa ny anarany teo? Ah, i Josefa. Ay, le hoe aza mamono olona. Ah, tsy tamy mihitsy ka, iny hafa mihitsy iny. Fa tena nakato an-tsaiko mihitsy aho le hoe aza mijangajanga. Tsa, aoka aloha, aoka aloha, aoka aloha. Tsy azoko le izy. Inona moa no idiran'ny hoe aza mijangajanga amin'le akanjo nanaovan'i Rajosefa? Hum? Tsy azonao mihitsy le izy ka. Iny ny toriteninao, fanazavana iny hoe aza mijangajanga. Teo aho vao tonga saina satria. Hum. Tavela any le akanjoko. Zany hoe misy ifandraisany amin'i Rajosefa? Ary mety vadiny zany le. Izay le tsy mety amin'ity fiainana ity. Izay no lazaiko hoe aza mijangajanga! Sambo ra partenaire. Te hiantso ny olona mifanerasera aminao ve ianao? Ireo havana akaiky, ireo namana? Te handefa sms? Te hampiasa data ihany koa? Mora tim izany no mety aminao. Mora tim, tsotra kely ilay izy dia ahafahanao miantso io, ahafahanao mampiasa data io, ahafahanao mifanerasera amin'ny namanao mandefa sms. Tsotra kely ny manaovana azy, diezy 322 étoile 26 diezy. Diezy 322 étoile 26 diezy. Tsy milalao tsika fa tonga dia raikitra ity. Tonga dia raikitra indray hanaraka ny sketch manaraka tsika. Ndao adre hanaraka sketch manaraka. Ndao ary e! Ahoana tsika e? Avia raha avia. Ahoana tsika? Petralahy. Iza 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 rahalahy. Ay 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 ay. Zao e laza zao. Ay. Ila zay zavatra natao lahy manala baraka anay aty an-tanàna zay. Aza laza e. Ha? Ah, tsy tokony. Akoboko za letsaka restaurant zany cosino zany zao fa akoboko mihitsy. Zay mihitsy. Zao izy azonao. Aleo izy koa zany tena mba tsy rarao mihitsy e. Ianao zany efa raha maka be iny ianao zany mi-commande an'le kaly ianao. Ha? Ya adin'izay ve rangahy ty atsasak'adiny adin'izay ve zay andro foana. Tonga de nitavako mihitsy aho ny tsena. Ah, ah, De lasa ampa. Taiza le restaurant taiza? Taiza izy io? De andry andry de Rasolo. Andrasolo. Rasolo azonao zay. Andrasolo. Zany hoe raha zany ianao zany atondra lehibe ianao. Za tsy nampiasa hery be aho fa Ah, ah, hitondra be ianao zany. Eh, raha vao tonga de bako anankiefatra. De ny anankiroa no entiko tany. Ay bako la babala. Zao zany ah. ah. Eto hoe azavako lahy eto hoe restaurant zao zany. Restaurant. Eny e, restaurant fisakafoanana fa koboko zany e. Fa ao amin'ny restaurant tonga de azavako lahy tsotra ny izy. Tsy maintsy miandry ao restaurant. Miandry ao. Aza lahy zany. Tsisy ohatran'ny hoe aleo vary etsy aza vary misaka lah. A! Tsy ao zay maika ialahy hoe zay maika ialahy mbola milahatra eo amin'ny looks. Aza lahy zany. Fa restaurant restaurant miditra lah. Atao lah commande lah. Mipetraka ialahy miandry an'ilay izy lah. Aza lahy zay. A! Miandry ialahy zany. Ialahy aloha maramila ialahy. Aza Za za raha zokiny hanao maramila mihitsy aho. Ny tonga de le hoe jereo tsika katakata ny kabela miantso daholo ny teny apela. Jereo ny anay zany ny teny anay anay tonga de ray Aleo aloha mba tapitra kely fehezanteny anankiray ataoko. Fehezanteny anankiray ataoko. Hanao maramila ialahy. Nareo zahako, teo datsika, oka, tany! Eo, ajanony eo aloha, le jery azy. Ina dia, ina atao jery azy. Teo datsika de rehefa manao jery atsika anao zany de tena tsy mihetsika mihitsy anao zany. Jery azy aloha. Zay ny atao hoe restaurant. Tonga anao de te. Zay ny atao hoe restaurant, jery azy, azo azy. Miandry eo aloha. Reste au rang. Ina atao hoe rang? Laharana. Azonao zany. Tonga de azonao aloha izy. Reste au rang. Rehefa tsy azonao zay an, tara vita rehefa vary ampisaka. Ndao ary, ndao tsika, ndao tsika, ndao. Ianao ka tsy mahay mijanona, tsy hitanao ka frein-nao. Hitako, hitako ilay izy. Sokafy ny vavanao. Vava fa tsy ny vavorona. Rotoso kely ny nify e. Maso mena. Hum. Anao rangahy ty mpanao toaka gasy ianao. Za tsy manao toaka gasy zany ramose a. Manao toaka gasy. Zany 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 toaka gasy. Io mba savao raha misy toaka gasy eo. Tsisy. Ny toaka gasy. Aza atania président fokontany iny raha ohatra ka manao toaka gasy. Aa. Sady manao paraky gasy. Jereo amin'ny nify reo. Paraky gasy reo amin'ny nify reo. Iny jereo raha misy paraky gasy eo. Tsisy iny zao. Eh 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 eh. Asaky androa raha. Ah, tsy nahazo zany tsy nahazo. Porofo iny, porofo. Ah, tsy kanto zany. Dray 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 dray. Ino asaky ataonao teo? Balatatata. Hitanao zany. Tsisy paraky gasy teo. Dray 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 dray. Kalo, iza zao mahalala hoe ato ambadimbadika tony ato misy an'io zao? Tsisy n'inona fa ao fotsy zao misy io, io. Aiza? Io zao io dia eo akaikiny eo ao mainty. Ao mainty io. Hitanao zany fa tsisy, tsisy n'inona. Ah, oh, kalo, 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 kalo. Masonao mena be io. Rongony io. Ah, aty aloha. Kalo, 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 kalo. Azafady ity. Io maso mena be io midika zavatra io. Rongony io. Tsisy rongony zany eo sefo ah, tsisy rongony zany eo. Aiaiaiaiai efa avo lenta, efa avo lenta, sao de averin'ny lafa polisy kely tsy narahan'ny polisy, de tsofoka aleha ato de mivoaka avy ato le setroka, a! Za fona valise le ty, Ty prise na radio ty sefo, prise na radio, atsofoka ty de ty mandeha amin'ny courant ty amin'ny radio. Zay zegny de efa hitako mihitsy ty zavatra ty. Efa hitanao iny, efa tsisy rongony io ka. Aoka aloha! Nao ve ahoana e? Misy tsy mazava mihitsy. Aiaiaiaiai. Porofo mitohaka amin'ny tendany. Inona ity izao a? Inona ity izao? A? Izay farongonina mipotipotehana iny. Potipotika sachet iny sefo, potipotika sachet iny. Potipotika sachet ity. Aiaiaiaiaiai fa. Tsisy n'inona ao, tsisy n'inona sefo. Fa ao aminao feno. Ha? Ao aminao feno. Tena marina mihitsy, tsisy mihitsy io savon. Ah, dray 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 dray. Ao anatin'ny kibonao ny toaka gasy. Ao anatin'ny avokavoka ao ny rongony, ary ao anatin'ny vavanao ny paraky gasy. Manaraka ahy ianao a! Manaraka ahy any amin'ny paosiko ianao, zao zao a! Manafina, manafina zava-mahadomelina a! Zao, zao a! Zao. Sefo, A? ka za nge tsisy nihina mihitsy aty amiko e! Ao anatinao feno, ndao ndao a! Ka la aty anatiny izy de mbola. Sefo! Sefo! Jereko tany. Action. Sokafy tsara vava e. Vava fa tsy ny vavoronao natao ngeza be ohatran'io. Ohatran'ny tompokolahy ianao. Sokafy ny vavanao. Vava fa tsy vavorona. Fête légendaire! Isaky ny mividy Legend Max à 39 000 ariary monja ianao dia mandray anjara avy hatrany amin'ny fisarihana ahazoana smartphone sy vokatra Telma hafa isan-kerinandro. Manatona haingana eny amin'ny Telma Shop dieny izao! Dia izay aloha ny afaka naroso tamin'ity andro anio ity fa amin'ny herinandro tsika dia hamerina indray. an'i Rafilomena na i Zafita. Dia hamerina ihany koa isika izay sketch nahafinaritra anareo indrindra nandritra an'iny taona lasa teo iny dia averimerintsika eo ary marihina foana fa taona 2003 hatramin'izao no sketch alefantsika eo. Fa na dia izany na tsy izany ara misy fikafika kely ity ry reto a! Tena fikafika kely tsotra kely a! Dia raha ohatra ianao izany a te hiantso ianao, te handefa sms ianao, te hampiasa data ianao nefa ianao a tsy misy intsony ny crédit anao a dia afaka manao a SOS offre ianao amin'ny Telma. Dia izay ilainao ao anatin'io SOS offre io afaka azonao atao daholo a. Tsotra kely manao an'io a, dièse 111 étoile 1 étoile 3 étoile 3 dièse. Dia araho ilay toromarika rehetra rehetra. Telma dia mirary farany herinandro mahafinaritra ho anareo. Averina, raha hanao SOS offre ianao dia dièse 111 étoile 1 dia étoile 3 étoile 3 dia dièse ny amarananao azy dia izay. Izay eto amin'ny fandaharana Torake izay ahitana Foyer sy ny Rimaso dia mirary foana ka mirary farany herinandro mahafinaritra ho anareo jiaby jiaby aroa dia mitandrema foana. Mitandrema fa tsy misangy ny aretina Dia mirary fiononana feno ho an'ireo izay manam-pahoriana, dia mampitraka ihany koa ary mankahery an'ireo izay ao anatin'ny aretina amin'izao fotoana izao. Dia tadidio fa alatsinainy hatramin'ny sabotsy no miaraka isika eto amin'ity fandaharana toraka ity. Alatsinainy hatramin'ny asabotsy dia amin'ny fito sasany eo ho eo no iarahana. Io arakaraky ny zavatra mitranga no mahatonga an'izany. Dia efa rehefa alatsinainy kosa sy ny andro asabotsy Dia mandeha mivantana ohatr'izao ity fandaharana ity dia mankasitraka anareo foana niaraka taminay ary tsy nisaraka taminay mihitsy hatramin'izay ka hatramin'izao dia mirary soa be dia be bisous bisous minou minou kopa-tanana ho an'ireo namana maro be izay manoratra amin'izao sy mijery amin'izao fotoana izao dia mirary soa anareo. Mwah! Veloma tompoko!